Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana indray no anolorana anao vaovao mahakasika ny toetry ny andro amin'ity anio ity. Ao anatin'izay ny amboantsika azy dia mahakasika ny tangoron-drahona ato amin'ny ranomasimbe Indiana. Nivadika ho rivodoza, izany hoe nahafeno fepetra tamin'ny manodidina ny amin'ny 10 ora maraina teo ity tangoron-drahona ity, izany hoe ao anatin'ilay sokajy antsointsika hoe tempête tropicale modérée, 75 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka aminy. Hatreto dia any amin'ny maherin'ny 3000 kilometatra avaratra sanan'ny Nosy moa raha misy an'ity TV ity rivodoza ity. Mbola tsy hakasika mivantana ny toetry ny andro eto Madagasikara izany izy raha ny 5 andro manaraka no hojerena, fa ao anatin'izay 5 andro izay dia mizotra mianatsimo andrefana hatrany, miadana dia miadana raha ny diany. Jerentsika akaiky eo hatrany mahakasika ny fivoaran'ity rivodoza ity sy izay fizotrany izay. Ho an'ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa dia mbola mitsoka ny rivotra malefaka tsy maro toerana aty amin'ny andrefan'ny Nosy hatrany aloha sy avaratra andrefana ary atsimon'ny Nosy no handrafitra ny mety toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Rahampitso maraina ary mahakasika ny toetry ny androntsika eto Madagasikara dia maina tandrifin-drahona sy masoandro ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy. Misy tandrifin-drahona miserana kosa raha ho an'ny morontsiraky ny faritra Boeny sy aty amin'ny Sava sy ny tendrony avaratry ny Nosy aty. Torak'izany ihany koa dia lalovana tandrifin-drahona aty amin'ny Taolagnaro sy ny morontsiraky ny Atsimo Atsinanana. Tolakandro kosa indray mahakasika an'izay toetry ny andro zoma izay dia misy tandrifin-drahona mety haran-kotroka aty amin'ny atitan'ny faritry Melaky, Menabe, aty amin'ny avaratra atsinanan'ny atsimo andrefana ary ny farany andrefan'ny aty amin'ny faritra afovoan-tany manontolo. Misy tandrifin-drahona miserana ihany koa aty amin'ny tapany avaratr'i Sofia, faritra Diana iny, ary dia misy tandrifin-drahona aty amin'ny Sava sy Ambatsoa. Ny ankoatr'izay izany dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso dia mafana hatrany amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy, 29 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra raha ho an'ny faritra afovoan-tany. 30 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana. Ny mafana indrindra 37 ka hatramin'ny 38 degré Celsius any Maevatanàna sy Antsohihy any. Tohiantsika mankany amin'ny sabotsy izay toetry ny andro izay. Mbola aty amin'ny andrefan'ny Nosy no mivangongo ny tolakandro, ny tandrifin-drahona mety haran-kotroka, izany hoe aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana sy Anosy iny, dia andrefan'ny afovoan-tany, mahazo ny Menabe sy Melaky, ary ny farany andrefan'ny faritra Boeny sy Betsiboka. Misy tandrifin-drahona miserana ihany koa aty amin'ny manodidina ny Analalava sy Nosy Be aty, ny morontsiraky ny faritra Dianara izany, ary dia misy orana aty amin'ny morontsiraky ny Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny ankoatra izay dia mbola hifandimby hatrany aloha ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny sabotsy, manodidina ny 32 ka hatramin'ny 31 mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 32 ka hatramin'ny 34, morontsiraka andrefana 29 ka hatramin'ny 33 degré Celsius. Mafana be hatrany aty amin'ny atitan'ny Maevatanàna 38 degré Celsius, torak'izany ihany koa Mahajanga sy Antsohihy 37 degré Celsius. Amaranan'ny toetry ny andro ary ho an'ny alahady dia mitoetra ny tandrifin-drahona mety haran-kotroka aty amin'ny tapany avaratr'i Sofia sy ny tapany atsimon'ny Diana iny. Misy orana tandrifin-drahona kely ihany koa Sava sy Analanjirofo sy Ambatosoa. Misy tandrifin-drahona mety haran-kotroka aty amin'ny atitan'ny Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, ilany andrefan'ny afovoan-tany ka hatraty amin'ny faritra Androy sy Anosy aty. Tsy voakasika an'izany ihany koa any Ihorombe. Ny ankoatr'izay izany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana vao vinavina ho an'ny alahady dia 32 ka hatramin'ny 34 degré Celsius mafana indrindra any Vakinankaratra no somary mihoatra ny tokony ho izy izay hafanana izay, 31 ka hatramin'ny 35 raha ny morontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana, mbola tafakatra hatramin'ny 38 hatrany aloha raha Maevatanàna, 37 Mahajanga, 36 kosa any Antsohihy any. Mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.